Araka ny nambaran'ny ministry ny fahasalamana androany dia efa manara-maso akaiky ny fivoaran'ilay variant Delta amin'ny coronavirus ny ministera izay hiadidiny. Ary efa nametraka ny paikady hoentina miatrika izany raha sanatria misy eto Madagasikara izany. Efa ao anatin'ny fanomanana amin'ny fisokafan'ny sehatry ny fizahantany amin'ny anivelany ireo mpisehatra amin'izany dia ireo toro opératera izany. Misy ny fanamafisana ny fahaizamanao sy ny fanofanana entina miatrika izany. Mangataka ny sokafan'ny sehatra sy ny sisitany anefa ny fampandehanana ny fizahantany izany raha ny nambarany izy ireo. Jemima Radaniela sy Tsira Kotorson. Manainga amin'ny fisokafan'ny sisitany hanokafana ny sehatry ny fizahantany, ireo petsehatra amin'ity tontolo ity dia ireo amin'ny fivondronan'ny tour opérateur. Efa ao anaty fahasahiranana lalina izy ireo nandritra izay heritaona sy tapany, nikatona ny sisitany tsy nampandeha ny sehatry ny fizahantany izay noho nivalanaretina COVID-19. Ity enimbolana faharoa amin'ny taona 2020 ity no eritreretiny ireo petsehatra hanarenana ireo lavaka nandritra izay heritaona sy tapany izay. Saingy raha tsy misy ny fisokafana dia hopotika tanteraka ity sehatra ity ho hiatrahana izy ireo. Efa miombana amin'izany fiverenany tontolo fizahantany izany izy ireo amin'izao. Manainga re zany feo ambony ho amin'ny ao ambony ao ny anafaingana ny fisokafana satria tokony amin'ny ity ataontsika hoe enimbolana manaraka amin'ity taona 2020 ity ny tokony mba irécupérena mialatsiny amin'ilay teny vahiny anareo le manque gagné tamin'ny 2020 de raha mba misy fisokafana zany amin'ity enimbolana manaraka ity mandrapatonga desambra mba récupéré fa raha izao zany tsy misy zay fisokafana zay de tena zay le hoe tena potika tanteraka le sehatra fizahantany ao ny very asa ao no very volo ao anatiny resaka fanaovana ny investissement ao ireo simba mihitsy ny ataontsika hoe ny saina zany satria ianareo ihany zany hoe faverezana asa sy very vola zainy zany de zay no mahatonga anay tsy mitaraitana mepaka izahay bureau hitanareo reto solotenany exécutif miezaka mafana miasa ho an'ity sehatry ny ataontsika hoe fandrarana tour opératine eto Madagasikara ity. Efa mahatratratrany amin'ny 200,000 dolara ny fatiantoka tao anatiny izay heritaona sy tapany izay ho an'ny fivondrona ny tour opérateur na ny top Madagasikara. Ia ny manque gagné efa raha ohatra ka ho anay topy manokana zany raha ohatra ka any amina resabola izy de tafiakatra hatrany amin'ny ataontsika hoe tafiakatra hatrany amina 200 million de dollars azafady 200 million de dollars eo anivon'ny topo Madagasikara fotsiny zay raha chiffre akoatran'izay manque gagné de ny perte na ino filazana azy ressource humaine na perte na cerveau satria betsaka ihany koa ireo le mpiasa efa niala zany teo anivon'ny orinasanay tsirairay avy de fahatelo eo amin'ny resaka investissement indrindraindrindra zay natao izay tsy ho tafaverina ao anatin'ny fotoana fohy. Isan'ny fiofanana hataon'ireo mpiatsehatra ao amin'ny sehatry ny fizahantany ao anatin'ny topo Madagasikara izay raha miasa miaraka amin'ny FMFB ny fianarana sy fanamafisana ny teny anglisy miaraka amin'ny biodiversité. Ny resaka vonjiaina na ny sekorisma mandritra ny roa herinandro moa no anatanterahana izay fampiofanana izay tanterahana etsy amin'ny INTH Ampefiloha.